visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Ny mpanoatra rapitso eny amin'ny fohiben'ny kandida filoham-pirenena teo aloha irahin'ny sonerana no hanatanterahana izany fivoriam-be izany izay hamaritana indray ny paikady manaraka taorian'ny tsy fahombiazan'ireo rehetra natao hatramin'izay. Ny mpanao gazety no mamboly fizarazarana eo amin'ny samy mpanao gazety ny filoha lavitra Gérard Kotonirina mijanona ho mpanelanelana ny tena ny raha nyfanazavany androany. Tsy mitombina ny hoe ny filoham-pirenena no mikasa ampizarazaran'ny mpanao gazety. Tsy hanomeny esplanady ivarota mpivarotra amoron-dalana ny kômina, tsy emitra ihany koa izy ireo amin'ny fanadiovana. Tafakatra 7700 ny maty noho ny horohorontany tranga tany Italia, mbola mitohy ny fiovitrovitry ny tany hatramin'ny androany. Tonga soa indray eto anatin'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ABC dia mbola isaorana hatrany ianao manaraka ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao manantra ny Araba tonko lasy tombavy miarabany Francia ihany koa. Miarabantsika ny tokantrano miarabany Edena ary manasanao ampanajana naraka izany hatramin'ny farany. Tsika avy hatrany miketrika paikady vaovao indray ny mitsangarary malagasy ny AFP isy ny fivoriam-be ataon'izy ireo rampitso etsy andrefanambojanahary. Fantatra fa ao amin'ny trano fohiben'ny kandida filoham-pirenena teo aloha iray eny andrefanambojanahary no hanatanterahana io fivoriam-be rampitso io ny mitsangarary malagasy ny AFP ny DFP sy izay vovonana hafa vao hiforona no fantatra fa hamory olon'endy. Andrasan'ny mpanara-baovao no hoe hipotreny ve ireo lohandohan'ny mpisorona izay nametrapetraka ny mpomba azy ireo teny Analakely tamin'ny zoma 5/10 aogositra farany teo. Andrasana ihany koa hoe inona izany izao no toy ny hetsika izay ataony izy ireo raha ny ampaham-baovao voaray a dia any amin'ny faritra indray no heverin'izy ireo fa anohizana ny fidinana an-dalambe rehefa tsy naomby sy tsy naresy lahatra ny vahoaka ny hetsika izay nataon'izy ireo a teto Antananarivo. Fa vaovao manodidina ny asa fanaovan-gazety kosa indray. Tsy ny mpanao gazety mikasika ny fandraisan'ny filoham-pirenena ireo mpanao gazety tamin'ny talata lasa teo ny filohan'ny olavitra. Ilay finosana sy mamboly fizarazarana eo aminy fa tsy ny filoham-pirenena no lazaina fa mamboly fampisarana eo amin'ny mpanao gazety hoy Gérard Rakotonirina filohan'ny olavitra. Tsy tokony fanosom-potaka vokatry ny tsy fidovikevitra ny mpanao gazety hoy hatrany ity filohan'ny olavitra ity fanampanazavana. Ny vantana ny valinteniny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety nanoloana ny fanehoan-kevitra samihafa nifanesy andro vitsy taorian'ny nandraisan'ny filoha Era Jaunarimampianina ny solotenan'ny mpanao gazety nanao fangatahana fionana taminy ny talata lasa teo iny. Ny zava-misy taorianan'ny fionana tamin'ny filohan'ny repoblika dia ny resaky ny mpanao gazety tsika samitsika dia mahavariana antsokosoko hoe antsokosoko ve dia hitana tele nivoaka tele voaka ala teo. Ny fiona tamin'ny filohan'ny repoblika dia ny adina efitra noho ny fangatahany ireo mpanao gazety ny sitaka ny ala tsy niaraka tamin'ilay mouvement pour la liberté d'expression tany amin'ny filohan'ny repoblika hoe ihoana hidinika aminy izay ny zavatra marina. Nandritry ny fionana tamin'ny filohan'ny repoblika tsy ny teny ny filohan'ny lavitra satria erantsika malala fa mpanao gazety amin'izao fotoana izao mizarazara. Sasany milaza hoe ny filohan'ny repoblika ny manasaraka azy tsy izany kosa angamba noho izy raha fahafantarako azy fa ny mpanao gazety mihitsy ny malalay finosana. Malalay finosana ka te andeha samy andeha samy mieritreritry ny mavita rehe ireo nefa rehefa midona dia mitady olona anilianarihatra ary anisan'izany ny filohan'ny lafitry ny mpanao gazety ailika ty amiko indrizy rehefa tsy mambola izanay izy.
Isany vokatra lehibe azo nandritra ny fionana tamin'ny filoham-pirenena iny. Ny fankatoavan'ny filo anokana fotoana ifampidiniana eo amin'ny sinipanao gazety hoy ny filohan'ny lavitra. Samy manana ny fomba fijeriny manoloana ny valin'ny fifampiresahana tamin'ny filo io ireo mpanao gazety nanao fitakiana mikasika ny lalàna amin'ny fehin'ny serasera. Tsy tokony ifanilika vokatry ny tsy fitovim-pijery ny mpanao gazety hoy Gérard Rakotonirina androany. Ny filohan'ny repoblika na metaka hoe isy le cadre de concertation et sous ma panneau gazette. Ny ankoatra an'izay a resabe tsy ahitany ny panneau gazette tombontsoa na kely aza matoy napetraka dia misy ilana azy anamboarana sy andrindrana ny asa fa tsy natao savorotana. Ny fifanosorapotaka sy ny sisa sy ny sisa moa dia efa mandeha tsy vozina isaka izay tsy mitovy hevitra ny panneau gazette lazaina fa nahazo vola tasy nahazo vola rozany ve ny toetsaintsika panneau gazette. Raha zoina, ny zara telo ireo mpanao fitakiana mikasika ny lalàna mifehin'ny serasera nanomboka taorian'ny fifampiresahana tamin'ny filoham-pirenena iny. Avy amin'ny antokony talen'ny famoahana sy ny tony an-dahatsoratra avy tamin'ireo vondron-gazety samihafa, ny ray hevitra tamin'ny fanaovan-tsony nanaovana fangatahana fionana tamin'ny filohan'ny repoblika ireo niakatra teny avoloha tamin'ny talata teo iny. Naneho hevitra ny tsy handray anjara ao anatin'ny fifampidinihana ny espace de concertation kosa ny ekipany miara-manonjana ny koron-drano taorian' izay. Nisy ihany koa ny andihana mpanao gazety hafa ny famory sy nanao fanambarana teny Ambatonakanga omaly. Vaovao misongadina kosa indray, firenena miisa 530 no andray anjara amin'ny Tokyo International Conference on African Development anany TICAD andian'ny fahaenina ao Nairobi, Kenya. Fionana goavana ara-toekarena eo amin'ireo japonesy sy firenena afrikana izy io ary misa iray alina eo ireo olona andrasana ao anatin'izany. Mandritra ny roa andro ny fionana izay ho tanterahana manomboka rahampitso voalohany no natao eto amin'ny kontinanta afrikana ity fionambe ity ary sehatra telo no tena iompanana, eo ny fampandrosoana ara-toekarena izay mifandraika amin'ny indostria, eo ihany koa ny fanomezan-danja, ny famarina toerany sosialim-bahoaka ary farany ny fanatsarana ny tontolon'ny fahasalamana. Ho an'i Madagasikara manokana dia nisehatry ny fotodrafitrasa sy ny fambolena no tena ifatohan'ny fiaramiasa amin'ny Japon. Andeha ara rahantsika ny fanampanazavany minisitra lefitra ao amin'ny raharambahiny izay misahana ny fiaramiasa sy ny fampandrosoana. Ny andrasantsika amin'ny japone moa dia tsika nanana fiaramiasa ara-diplomatika nanomboka tamin'ny taona 2020 sivanjato sy arivo. Maro ny fotodrafitrasa niarahana tamin'ny japone ary zao tsika mbola manantena an'ilay fiaraha-miasa ohatra tsy resaka afa-tsy ilay fanamboarana ny fanafanitarana maromarina kokoa ilay poro ilay seranatsambo ny toamasina izay bebe ihany ny vola alaintsika amin'ny japone angatantsika ny japone anatsarana an'io mba entintsika ifamezivezena araka ny fitaterana entana. Misy ihany koa fanaovatsoni atoato mikasika ny amina atao hoe mpandara japone izay ataontsika hoe Sumitomo Corporation zay ho atao hosoniavina izy io ao amin'ny lagady zao zany dia fampiasam-bola ilaintsika malagasy ihany koa tsika zany atramin'ny elaka mandraka kehitriny dia miandy an'izay fampiasam-bola amin'ny japone. Misy ny atao ilay APD no aide publique au développement zay homeny japone ao dia misy ihany koa ny don japone dia araka ny tenen'ny ministra Rivo Rakotovao teo moa hitanareo tsara ny alotra ilay papri fampiasany teo zay fampiasam-bola koa zao moa tsika mety amin'ilay fase papri 2 fanatsarana ny vokapa any amin'iny faritra loatra iny, eo ihany koa amin'ny lafiny santé amin'ny lafiny fahasalamana, eo ny amin'ny lafiny éducation na ny fampianarana. Hitatsika taloha fa ary mbola mitohy ary eo an-dalany py négocieny an'izay tsika rehetrano fianarana EPP any ambanivohitra namboarin'ny japone re. Marobe zany le fiaraha-miasa ary manantena fa dia mbola itohy izay fiaraha-miasa sy ny famatsiam-bola japone zay eo amin'ny fiaraha-miasa ny tany koto. Ny gadona tany an-toerana io arivo io moa ny delegasiona izay tarihan'ny filoham-pirenena era Zaonarimampianina rahampitso atoandro kosa no fandraisam-pitenenan'ny filoha ary isy ihany koa ny fionany amin'ny praiministra japone eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray. Roa volana katrika androany nitrangan'ny fipoahana grenady na faty olona telo sy naharatrana olona raika amin'ny 50 tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina.
mitaky ny anafainganana ny fikaroana ny maritra ny ankamaroan'ny olom-pirenena tsy tokony avela amin'izao ny mpamon'olona toy ireny tsy hohiatra an'izy ireo mila hamafisina ihany koa ny fikaroana ny mpanao ratsy tsy mbola nisy ny olona voasambotra fa efa misy anarana fantatra kosa fa karoana ankehitriny hoy ny lehibe ny fampanoavana etsy anosy mikaiara zanydrakoto albertin ramelarivo Mangataka ny anafanganana ny fikaroana marina tamin'ny fipoahana tetsy mahamasina ny 25 jona lasa teo ny ankamaroan'olom-pirenena. Ka izay tokony hafanganana ny fikaroana n'olomeloka rehetrarehetra mihitsy fa tsy vitany hoe vazana gasy na izy fa rehefa meloka izy tokony hafanganana tokony samborina angakaingandreny manetry ny firenena. Tsy mety mihitsy ratsita le olona nanao an'io zavatoza hoan'ny firenena io ratsita le olona. Matana koa tamin'izany fa avy dia apaka fotsiny grady avy dia avetra izy toy antsony avy eo. Manitrinitrina mpanao politika politika tena tsisy lavana azy fa amina vahoaka le izy nyfahalalako azy rehefa ohatra hoe vahiny ohatranyireny miseho a aingakaingana be le hitanan'la zavatra fa rehefa hoe samytsika gaso hoe dia ohatra ny any any dia farany tsitapopoka la zavatra zay ny mampagaga aloha raha hoe any amin'ny zavatra ohatranyireny zao a tokony hoe ohatranyo akselerena aingakaingana ohatranyireny zany nahitana an'la zavatra marina mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny mpiandraikitra ny fikaroana raha ny nambaran'izy ireo sarotra ny fanadihadiana ary mila fahamailoana araka ny vaovao voaray olona roa lany no karohina fatratra ankehitriny tsy tokony hampitoviana amin'ny zava-nitranga tany sainte marie tetsy mahamasina mahakasika ny fivoaran'ny fanadihadiana raha ny anketiny tamin'ny 26 juin tamin'ity taona ity a dia efa mandeha ny enquête rehetra efa mandeha fa ny zavatra misy fotsiny a efa malala anaran'olona zay fa efa mitady ireo mpanao ny ankety satria sarotra be koa ilay izy fa sarotra mitady an'la izy ary tsy tokony hotononinay aminareo kory ny anaran'ny olona mba tsy hahasimba ny ankety zany raha ny hoe mahasamihafa ny sainte marie sy ny teto tena samihafa ny teto ange raha miara-mahita tsika mitadasika be zany toerina ny sehon'la izy zany tatasika be mahamasina ny tany sainte maria kely la toerana dia mora hita le izy satria na ny sainte maria raha point de départ ny zareo any dia misy point raha tsy aivina ny arivany 25 jona tamin'ny fitora sasany teo eo tao anatin'ny lanonam-pifaliana noho ny fetim-pirenena tetsy amin'ny kianjaben'ny mahamasina no nisy nanapoaka baomba namboarin-tanana izay nosokajin'ny mpitandro filaminana ho grenady na sempanovana mba hamonoana olona maro 150 no naratra ary 3 no namoiny aina ka isan'izany zazakely 40 volana iray 2 volana katroka ty aoriana andrasana ny fivoaran'ny fanadihadiana momba izany Babangona tsiany ireo toerana voalaza fa tokony findrany ireo mpivarotra amoron-dalana tao rian'ny fanadiovana izay nataon'ny kommune Antananarivo renivohitra tahaka izany ihany koa ireo tsena izay efa nomena ireo mpivarotra toy ny tsena fihavanana ao amin'ny petite vitesse sy ny tsena namotana araka ny fanazavan'ny tompony andraikitry ny tsena ao amin'ny petite vitesse dia mitsoaka tsikelikely ao anatin'ny tsena ireo mpivarotra ireo ny mpividy ihany koa etsakilany dia tsy misafidy ny hiditra ao anatiny noho ny tsy fitoviany ny vidinentana manamafy anefa ny mpanotsaina ny ben'ny tanàna fa tsy maintsy hitoy ny fanadiovana ary tsy afaka ny anome ny esplanady izay takian'ireo mpivarotra ny kommune antsipiriam-baovao teo amin'ny sariny mampionina andrianjalala mbola mijanona ho toeram-pilalaovana ireo toerana nametrahan'ny kommuna ireo mpivarotra amoron-dalana natao rin'ny fanadiovana nataon'izy ireo toy ny eto amin'ny tsena fihavanana petite vitesse fampirimana entana sisan-tsena tsy ahitana mpivarotra intsony mitsoaka tsikelikely any ivelany izy ireo noho tsy fisian'ny mpividy miditra ao anatiny hoy ny tompony andraikitry ny tsena boksa reo boksa hitareo ambony reo fa manentana izay zany a iverenan'la olona moandreo amin'izay satria lasa mandoso tamin'ny velany zareo di fahitana ny verina fa misy verina raha ny fahitana ireto toerana babangona ireto tsy mieritreritra ny hiditra ao anatin'ny fanarahan-dalàna ireo mpivarotra miteraka fatiantoka ho an'ireo mpivarotra miezaka ny manara-dalàna ny fisian'ny mpivarotra amoron-dalana zara raha misy ny mpividy ny hetra nefa aloha ihany ny toetsain'ny mpividy no tokony volavolaina hoy izy ireto ny taentanay zany a dia mba hidiran'la mpivarotra ny amoron-dalana hidira ato amin'ntsena sady anatsara ny tsenanay a no ampandehan'la tsenany keo rehefa mivondrona daholo zany ny mpivarotra
Iny aloha misy ererana anay satria izay izany mandoa abatsena ara-dalàna nefa zareo mivarotra eny dia ilay olona ty aminay izany tsy tafiditra ty intsony fa lasa any amindry zareo daholo. Izay aloha izany tena tsy mety amin'izy ilay satria any zareo havanana amin'ilay olona eny akaiky an'ilay olona dia tsy tafiditra ty amin'ilay lalindalina ty aminay aty intsony mpividy. Tsena aloha ninay a dia izay a tsy mahalafo konko izay a le fefeny la mpivarotra amoron-dalana dia ato manjary tsy mihitsa tiny olona fa any amoron-dalana dia aleo aloha izy ataony ampidirina aty daholo izany ireo e. Tsy ny fitakina ny fialan'ny ben'ny tanàna no vaaolana hoy ny mpanolontsain'ny ben'ny tanàna ary tsy ny varotra no mandidy ny fialana eo amin'ny toerana. Na tiana na tsy tiana tsy maintsy mitohy ny fanadiovana. Tsy afaka ny hanome ny esplanady ihany koa ny kommuna noho ny fisian'ny tetikasa izay efa noetreretin'izy ireo atao eo an-toerana. Tena aloha fa ny assainissement na ny asa fanadiovana izany fanasoana ny olona eny amin'ny sisina arabe sy ny trottoir izany dia andraikitry ny maire izany na anaty lalàna mihitsy izany. Izay voalazany lalàna izany a da tsy resaka tsika fa tsy ny lalàna 2014 moa izany tamin'ny 27 septembre 2014. Io izany dia andraikitry ny maire io ka tsy maintsy ataony maire izany ary isorana be dia be fa miara-miasa mitanao filaminana ny maire manao an'izany a ny polisy nationale sy ny lalàna nationale amin'ny amoraiky izany. Io koa dia voalaza lalàna ihany koa mikasika an'izay fa andraikitry ny polisy nationale ihany koa sy ny lalàna nationale koa mikasika ny sécurité ordre public ka tsy maintsy miara-miasa zany maire sy ny mpitanao filaminana mikasika an'izay. Possible tsy possible ny splanade satria fa misy projet atao eo a misy ambelesement ataontsika zay zany le izy. Io zany aloha tsy possible io a fa misy efa lamy le efa mipetraka ohatran'izay foana moa zao raha tokony atao. Anatevin-dalana mandritra ny fanadiovana ireo polisy nasionaly raha toa ka misy tohitohina ny fanatanterana izany. Raha ny vaovao eny ho androany mbola hitoram-pitso ny antsika ireo mpivarotra amoron-dalana. Anaraka dokam-barotra vetivety indray aloha isika mbola iverina aminao etiany izay afaka minitra vitsy. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et à Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain. Bijouterie Santia, mais vite vous l'amène. Malambotan simba simane fravaka vovau, na vous l'amène, na vous la foot. Manomboka amin'izay alina riary ny firavaka. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanmène, box 37, téléphone 033 18 544 04.
tafaverina eto amin'ny tapany faharoany fampalalam-baovao isika. Ho tohizantsika amin'ny fanehoan-kevitra samihafa tao aorian'ny sinoda lehibe ny FJKM tany Antsirabe ny fampalalam-baovao. Noezahana ho tanora no fidiana hitantanan'ny FJKM noho ny hery sy fahazotoana amidy any adidy raha ny fanazavana voaray. Efa mahatsapa kosa ny ankamaroan'ny olom-pirenena fa misy voka-dra sy ny fifangaroan'ny raharaham-piangonana sy ny raharaham-politika. Zava-dehibe ny fanavaozana ny fitantanana ny fiangonana tahaka izay natao farany teo tany Antsirabe ho ny mpiomana ho mpitandrina iray. Andriamanitra ny fiangonana amin'ny nazahoan'ny filoha vaovao indray izay efa nangetaheta tamin'izany ny fiangonana amin'ny fisiny fiavaozana mandrakizay mandrakariva. Dia raha ny fisiny ireo mpanao politika izay tsy teo taloha, angamba tsy ny hoe tsara na ratsy tsy any ny olana fa ny amin'zareo manokana ny taona ny mihitsy no efa tsy ao anatin'ny fitopiasana intsony. Maro ireo mpino kristiana no nahatsapa fa taratry ny faniriam-panovana hatramin'ny elany tsy ny namerenana intsony an'ireo tompona andraikitra izay voatontonona tamin'ny resaka politika hatramin'izay. Ilay mpanao politika zany tsy tokony andray anjara ny fitantanana ny raharaham-piangonana. Fijerika azy zay. Lasa mirona, mety mirona bebe kokoa mankany amin'ilay politika ilay fitantanana ny raharaham-piangonana. Tokony sy zavaka mihitsy ny ilay mpanao politika satria tokony indépendant ilay mpanao ilay mitondra fiangonana fa tsy tokony idiran'ny mpanao politika. Raha amiko aloha ny mpanao politika tsy tokony hiditra amin'ny raharaham-piangonana mihitsy. Tsy misy lalàna mamaritra fa tsy manana zo anao politika ny mpitondra fiangonana iray na laika saingy ny asa mahafilom-pirenena ihany no tsy azon'ny mpitondra fiangonana tao. Tsy misy mihitsy fitsipika ao anatin'ny FJKM ny hoe ny tompona andraikitra be andraikitra foibe na andetako hoe président sinodal na rampitandra izy mpitandra mpitondra fiangonana efa nytenaniko teo paster raha Andriamanjato Risara paster raha Meny Paul raha tsy teny hafa-tsay paster BDP no mandrainjana fanaovana politika ny any tsy azona tsy azo atao angamba teny hoe filohan'ny FJKM izy ny filohan'ny FJKM dia milatsaka filoham-pirenena zany aloha tsy isy ko zany hoe filoha zay mpitandrina andeha zany ataoko hoe ny mpitandrina vaovao zay mitondra ny FJKM zao fotoana zao andreha ataontsika hoe iroko Andriamahasoa mi ohatra ohatra dia tonga ny 2018 dia amin'ny mahapresidan'ny FJKM dia latsaka filoham-pirenena izy tsy azony atao zany fa ny olona rehetra akotra ny filohan'ny FJKM afaka manao politika re tsy misy la fitsipika anatin'ny FJKM mandrary zany mihitsy. Ankilany mila fomba fijery vaovao hatrany ny fitantanana ny raharaham-piangonana. Antony iray tsy nahalany an'Andriamatoa Marika Ravalomanana intsony ny fioaran'ny taonany na dia mbola hita sotra tamin'ny fihetsiny aza fa mbola tehijanona eo amin'ny toerany ity filoham-pirenena teo aloha ity. Saingy amin'ny raharaha fitantanana tahaka izao dia mila omena andraikitra ihany koa ny tanora. Raha ny fifidianana tao amin'ny sinoda tao Antsirabe dia isany izay mahafelom-panantenana indrindra satria zany a ny fandraisanareo tanora anjara anjavatra terena voalohany de raha za manokana zany famakiko azy a ireny valim-pifidianana reny sy le olona voafidy a de ny fiovany filazanao raha zy changement de génération zany hoe misy zany a ndranihira efa ohatranay zany zokinzokiny zay zao hoe première promotion zay paster ray amin'ny Andriamahasoa zao a deuxième promotion de ny sasany a tenantenany eo tahaka andry paster aka fa paster zarazaka indray a de tena mbola tatyo rena be promotion 2000 reny. Rabangona tokana mirona betsaka amin'ny fanaovana politika ny ankamaroan'ny antokom-ponoana ankehitriny. Ho an'ny FJKM dia efa misy ny komity manokana misana ny fandraisana andraikitra manoloana ny raharaham-pirenena isan'izany ny ady amin'ny kolikoly. Ankoatra izay manana viana ihany koa izy ireo amin'ny taona 8:30 ny ananganana toeram-panofanana mpitandrina iady amin'ny asa fampiroroana. Makasika indrindra izay resa-ponoana izay hatrany nisy fihetsika sy fomba mampanao izay nandisy fanantenana ny mpizaika nitranga nandritra iny sinoda lehibe ny FJKM tany Antsirabe iny.
izany ny tranga nandritra ny fividianan'ny filoham-panampilahiaka araka ny angom-baovao nataon'ny mpanao famakafakana politika ary fidira manandray be dia nanao fomba rehetra nametrahana ny olony ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Andeha ary rahantsika ny ampahany izay famakafakana nentin'izay androany atoandro nandritra ny fandarana kapitandroka tao amin'ny onjam-peon'ny ABC. Tao anatin'ny fifidianana voalohany, fiodinana voalohany zany a, dia andeha matoa raha Davidjo andriam-parany izay tsara mariany eto fa tsy maimo mampolona akory na hoe niaraka tamin'ny andriamatoa Marika Ravalomanana taloha de mbola niaraka tamin'ny teto fa tena niezaka mihitsy ny hoe hitondra an'izay lantsoina hoe fanadiovana tao zay no lany tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany ary lany tamin'ny vato manan-kery anisan'ny betsaka andriamatoa andriam-parany Davidjo. Nyrehetra zany naneny aman-jery de efa nametsaka dolodolo fa hoe tsy iova tsony ny vokatra io fa de mazava ho azy zany fa izy no lany tamin'ny fiodinana voalohany a, izy zany no hitantany ny vice présidentny laika FJKM. Tsy zay nefa no ntsanga satria niatiny de tsotsa, tao anatin'izay retsaretra zay no nampiasana de matoa Marika Ravalomanana ny tena hoe fomba diabolika mialatsiny am'la terme satria fiangonana no nanaovana an'la zavatra na ny ampiasa la tena hoe diabolika eo anaty fiangonana raha de manahirana kanefa izay ny tena réalité misy, izay no zava misy satria tena zavatra mamoetra no mitsanga atao na manaiky azy rakotomanatso. Inona moa zay tsony hoe mamoetra izay? Tamina tany tany 50 taona zao tsika no nitsanganana zany antsoina hoe a fikambanana fohibe FJKM teto Madagasikara izany fa tamina tanytany tao anatin'izay 50 taona nisy fifidianana zay tsy mbola nisy na indray mandeha ara ny hoe olona lany tao anatin'ny fiodinana voalohany na azo ny atsasa manila mahery ka rehefa avy eo tsy lany vice président zay, tsy mbola nisy an'izay, tsy mbola nisy an'izay. De mety ho gaga angamotsika menaka hoe fa inona marina ny zavatra nitsanga, zavatra mitsanga de tompoko de tsotsa fotsiny ihany. Raha ny ekipa na de matoa Marika Ravalomanana tao anatin'ilay fifidianana io, tao anatiny io fiangonana io dia tsy natsatsy raha nisy de nisy de ataotsika ngambany hoe 50 fa tao anatin'ny micmac mialatsiny am'la tema hoe micmac politika no natao tao anatin'ilay fiangonana FJKM ka nataona de matoa Marika Ravalomanana sy ny akolitany izay tena nanampy azy be ary nisahirana tanteraka tamin'izay hoe fanovana ny lalan'ny fifidianana izay, fanovana mihetsika zay fifidianana izay andeha matoa lala pastora Lalana Sendrasina, andeha matoa pastora Lalana Sendrasina zay ialana tsiny fa napetsaky ny fiangonana tany amin'ny toerana misy azy, napetsaky ny mpizaika tany amin'ny toerana misy azy satria tany amin'ny fahavalo ny lalany tao anatin'ny fifidianana zay filohan'ny FJKM atsy mbola nisy tahaka izany koa tatsa amina FJKM ny FJKM 50 taona lasa zay hoe pasteur sortant mpitandrina mbola eo amperinasa ianao nivoaka eo nanadatsaka fifidiana nilatsaka hofidiana no hoaniny amin'ny fahavalo, izany hoe napetsaky ny fiangonana mihitsy no ho fahavalo tsy nametrahana azy au sens propre du terme au sens figuré ho fahavalo tany toerana nisy azy fa de niady mafy kosa tany amin'ny fametsahana reto le hoe fanilihana andradeha matoana Davidjo andriam-parany satria de natao zay nahatafidirany ny ekipa natimo mandreha matoa Marika Ravalomanana tao anatin'ilay ekipa mpikarakara, ekipa mpikarakara ny fifidianana sy ny mpandrindra ny fifidianana. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fitaterana kosa indray, tsy hisy fiovana ny saran'ny saran-dalan'ny taxi be eto andrenivohitra, tsy hiakatra ihany koa ny vidin'ny solika amin'ny volana septambra ho avy izao. Mbola mijanona hoe 100 ariary hatrany ny saran-dalan'ny taxi be, tsy mbola nandray fanapa-kevitra vaovao mikasika ny fanovanana saran-dalana ny mpitatitra araka ny fanazavana voaray avy eo anivon'ny UCTU androany. Mety hisy fidinana kosa ny vidin-tsolika amin'ny volana septambra ho avy io raha atao ny kajikajy miainga avy amin'ireo singa izay mamaritra izany. Angom-baovao ny Clarisse Razairmana sy Gina Razonarisoa. Tsy mbola nisy ny fanapahan-kevitra vaovao noraisiny, mbola natanteraka fanarana ireo
Kamiresaka mpanao gazety indray amin'izay fanapaha-kevitry ny mpitatitra. Hoy ny filohan'ny vondron'ny mpitatitra andrenivohitra UCTU androany raha nanontaniana mikasika ny toy ny fanambanana fampisondrotana saran-dalana nokasain'izy ireo ampiarina manomboka rahampitsoiny. Tsy nahazo mpanazavana firy tamin'izay antony nahatonga azy ireo ny hemitra tamin'ny fanondrotana narangaranganio I Bernardin Andriambiny Tsolomora androany. Mitoetra ny fandoavana ny fanampiana ara-bola omen'ny fanjakana ho an'ireo mpitatitra amin'izao fotoana izao. Na dia eo azy izany, ny lazany anatanteraka fivoriam-ben'ny mpitantana kooperative ny UCTU amin'ny 9 septambra ho avy izao ka aorian'izay vao mety hisy fanapahan-kevitra vaovao ho raisin'izy ireo. Raha tsy ahivina, ny fisian'ny fiakaram-vidy tsoloka ny fanesy no isany nahatonga ireo mpitatitra andrenivohitra ny hirahira fampiakarana saran-dalana nanomboka tamin'ny volana jona lasa teo iny. Efa fantatra kosa ankehitriny fa tsy hisy ny fiakaran'ny vidin'ny tsoloka ho an'ny volana septambra ho avy izao. Mety ho fidinam-bidy no hiatra eny amin'ny tsenan'ny soloka eto amintsika manomboka amin'ny herinandro avy io araka ny tombatombana nataon'ny tompona andraikitry ny OMH niainga avy amin'ireo tarehy marika teo ampelatanany. Ny vidin'ny tsoloka niatra teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tamin'ny tapaky ny volana jolay sy ny sandany vola ariary teo anelanelan'ny 20 jolay ka hatramin'ny 7 aogositra no hiatra amin'ny vidin'ny tsoloka mandritra ny volana septambra ho avy io. Nanodidina ny $5.40 ny iray barila tamin'ny soloka teo anivon'ny tsena iraisam-pirenena tamin'izany raha 3 ariary kosa ny sandany dolara iray. Fotoana nampahazoaina kokoa ny sandany ariary nanoloana ireo vola vahiny io fepotoana voatondro io sady nampiana ny vidin'ny tsoloka teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa. Raha tsy ahivina, tamin'ny fiandohan'ny volana jolay no nisy fihetsehan'ny farany ny vidin-tsoloka teto an-toerana. Nitovy 50 ariary isaky ny litatra ny sondrobidy niatra tamin'izany na ho an'ny lasantsy na ny gazoala sy ny petrôla. Noho izay nanahena io sondrobidy niatra tamin'ny fotoana io araka ny fanazavan'ny tompony andraikitry ny OMH hatrany mba ho fitsonjovana ny fiantraikan'izany amin'ny andavanandro amponina. Tokony 80 ariary isaky ny litatra ny fisondrotana niatra ho an'ny lasantsy tamin'ny volana jolay raha toka tokony 100 ariary isaky ny litatra kosa ho an'ny gazoala kanefa samy najanona ho 50 ariary izany. Mitovy amin'izany ihany koa ny zava-nisy tamin'ny volana aogositra ity. Najanony ny fitondram-panjakana ihany koa ny sondrobidy nanodidina ny 50 ariary tokony niatra. Onerana amin'ny fotoana mampety azy ireo sondrobidy ireo. Ireo singa ireo no mitondra ny vidin-tsoloka vaovao hiatra eto amintsika manomboka amin'ny herinandro avy izao. Na dia izany aza, tsy tokony hisy ny fiakaran'ny vidin-tsoloka amin'ny volana septambra araka ny kajikajin'ny teknisianina teo anivon'ny OMH. Ady amin'ny famotsiam-bola, anampy bebe kokoa ny Madagasikara amin'ny fanarana ireo harem-pirenena misy manondrana antsokosoko any ivelan'ny fiaramiasan'ny Samifin sy ny vondron'ny firenena aty atsimon'ny Afrika manambatra ezaka amerenana ny fananana very vokatry ny fandikan-dalàna eto Madagasikara. Nanomboka tamin'ny alarobia lasa teo ny delegasiona avy amin'ity vondrona ity no nifanakalo hevitra tamin'ireo komity misana ny fanitsiana ny paikadim-pirenena hiadiana amin'ny kolokolo. Zava-dehibe ho an'ny ady amin'ny fandrobahana ny harem-pirenena ny fisian'ny fiaramiasa amin'ity vondrona ity hoy ny talehy jeneraly ny Samifinina androany. Ohatra anankiray angamba n'ilay hazo a sarobidy zay tratra tao a Maurice a zay a araka ny fanarahantsika tamin'ny filazamboa ireny zany a no karazana fanagiazana tao fa tsy ireny ihany a fa na vola io a na fananana zany hoe ohatra trano a na fiara na inona zany endriny a dia tafiditra ao anatin'ny fananana zay azogiazana ary anamafy an'izay indrindra sy hafahantsika manao an'izay indrindra zany no anentanan'izy ireo antsika hiditra ho mpikambana feno ao amin'ny harintsaha dia amin'izay fotoan'izay dia ifandray amin'ireo firenena rea mpikambana ao aloha voalohany a ary ifandray koa amin'ny firenena manerana an'izao tontolo izao satria ny harintsaha dia mifandray a amin'ny vondrona mitovitovy aminy ohatra ny Karine any Europa ary manana ihany koa zareo fifandraisana any Azia any Amerika. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray vesatra ho an'ireo ray aman-dreny ny fividianana fitaovam-pianarana. Nahitana fiakarany avy roa eno ny tamin'ny taon-dasa ny vidin'ny fitaovam-pianarana tamin'ity taona ity hatramin'ny 20 aogositra farany teo ny azakazaka ny vidy fitaovam-pianarana ny ankamaroany iray aman-dreny raha ny zava-nisy teny an-tsena maro ireo miditrosana manajanona ny filana ao an-tokantrano sasany mba havitana amin'ny vidin'ny fitaovana ilain'ny zanany. Fanadidininy Mikaiara Zandrakotsy Albertin Ramelarivo. Mm.
Marie Juliette, renim-pianakaviana efa matovady, mbola mamela sy mampianatra ny zanandray sy zafikeliny efatra, mpivarotra varimitsangana no asany. Za zany nanambady efa misarabady, nanambady dia matovady, zay no tena marina. Dia ny zanako moa efa lehibe, za zao moa ve dia tokony mbola nanjanaka kely fa eo amin'ilay taiza zany, eo amin'ilay zafikely no tena manahirana. Satria tsy maintsy tezaina izy azy, ny rain'ireo zafikeliko ireo maty ihany koa. Dia tsy maintsy voatery ny tena mandray andraikitra. Ny fitaovana mihitsy ny tena mbola tsisy totaly mihitsy aloha hatreto, tena mbola tsisy, na dia stylo ray ary. Nefa dia lafo dia lafo dia lafo dia lafo. Tsikivy Marie Juliette, enjana ny adidiny saingy miezaka izy. Miandry ny herinandro mialohany efatra ambin'ny folo septambra idirany ireo ankizy mianatra izy vao mihevitra ny hividy fitaovam-pianarana. Teo amin'ny roa hetsy eo. Etsy eo zao ny vola laniko zao amin'ny fitaovana izy efatra mianatany, dimy alina lafo. Ohatra hoe kahie fotsiny dia prothèse dia stylo. Zavatra kojakoja kely matsinitsinika zany e, eo amin'ny roa hetsy eo lany amin'ny zavatra mianatany, dimy alina isanak'izy. Afaran'ny tena côté ambany aho zany satria izay no zakany fahefana fa raha ny tena izy tsy zany mihitsy raha tena zavatra ka takian'ny mpampianatra ny ampianarana. Tsy afaka manao tahiry izy amin'n'ity asany ity, noho izany izay tombony azo eto no tsy maintsy arindra ividianana fitaovam-pianarana. Noho izany tsy ny fitaovam-pianarana takian'ny any ampianarana rehetra no azony vidiana. Tsy misy ve ireo fitaovana nampiasaina tamin'ny taom-pianarana lasa izay mbola azo ampiasaina amin'n'ity taom-pianarana vaovao ity? Tsy maintsy ampianarina mihitsy ny ankizy fa atao zany ny famahana azy hoe totoy zao misy kahie mbola misy tsilany dia asorina misy soratra dia averina tsara amin'ny plasiny dia mba ampiasain'lay sasatsasan'lay majinijinika efa mety dia ampiasaina ihany sitrany hoe mba miaina ho totoy zao dia ohatr'izay mihitsy zany mahatonga an'lay efa zay foana zany satria manahirana be ohatr'izao. Dia primina tsara aloha ilay izy mba tsy ho simbasimba dia ho misy ampiasain'lay manaraka indray ho misy ampiasampiasaina. Ohatra nefa betsabetsaka ihany na piriprimina any fa amin'izay mba miaina zany ny kahie vidiana e. Vola any ampianarana vidroala fo ny ankizy betsaka. Any ampianarana mbola misy fitakiana hoe mandoa vidina bandy zay vao afaka sixième mba dia mandoa vidina bandy ndray zany. Nefa ny teolozoko ny fara mba mandoa ihany. Ny kitapo moa dia efa tony ihany tsy maintsy ampiasaina e. Akony. Tony zao tsy maintsy ampiasaina, tony zao tsy efa telo taona, roa taona. Fa izy mbola feno tsara zao mbola tsy maintsy ampiasaina akoho. Ohatr'izao daholo tsy maintsy ampiasaina fa manahirana be. Ohatr'izao izy zao mbola tsetsehana mihitsy satria tsy maintsy mbola ho ampiasaina daholo. Tsy manana zany tsy maintsy mbola ho ampiasa fa zay. Ohatra zany hoe anankiroa ny vidinana ray ny vaovao dia tsy maintsy ampirihetiny majinijinika indray aloha izay maivamaivana. Ka tsisy zavatra azo atao fa rehefa tena tsy ampy fitaovana dia zay misy ihany na anankitelo efatra raha noentina mianatra noho ny kahie. Ny prothèse moa dia efa nitsipitsipinina fikirimineny zay mbô mazavazava noentina fa tsisy zavatra azo atao. Fitafiana moa dia efa tsisy. Tablety hono zao efa tamin'ny firy taona zao tony zay rehefa amin'izao izy tsara valina tsara zao mba hoe sitrany hay tsy hividy. Sitrany hay tsy hividy ny anabandikely ohatr'izao fa hoe sitrany hay tsy hividy fa mavesatra loatra ko mividina tablet any ary nefa ray alina mahery vao mavitaka izy ray manimanjaitra azy. Maro no toan'ny Marie Juliette, misy kosa ireo izay manangona tsikelikely ny fitaovam-pianarana, iraisany rehetra nefa ny fiatrehana ny fiakaran'ny vidin'ny fitaovana ilaina. Nahitana fiakarany avy roa eny ny kojakoja mpampianarana tamin'ity taona ity zany. Miakatra ka, miakatra kely. Nahay tamin'ny ity nisy fiakarany kely vidinentana. Eo amin'ny kahie, ilay zavatra matsinitsinika crayon de couleur ohatr'izany. Ny fitaovam-pianatra niakatra, niakatra be daholo moa ilay izy, ilay izy miakatra isan-taona dia ray aman-dreny mbola tsy dia marisika mividy entana aloha hatreto fa angamba ny eo amin'ilay fahefa mividy.
Any fitaovan'ny mpianatra izany tamin'ity somaro niakatrakatra kely daholo mpiry. Miankina amin'ny kalitaony vidy ny entana ety an-tsena, tsy voatery ho lafo avokoa izy ireny. Miankina amin'ny fahefa-mividy vidiny isa-tokantrano safidy, manodidina ny 200,000 ariary ohatra ny kahie 200 pejy iray amin'ny tsara kalitao. Mbola mahazo kahie 200 pejy ihany koa nefa ny 400,000 na 500,000 ariary. Tahaka izany avokoa ireo entana rehetra. Isan'ny fitaovana lafo ihany koa ny boky, ireo boky fianarana ilain'ny ankizy izay efa misy manao dika mitovy ankehitriny. Mora izy ireny saingy matetika tsy feno ny pejy ao anatiny. Misy indray ireo boky nataontsika mitovy hafa izay fampianarana teny vahiny no diso ny lesona ao anatiny. Na eo aza nefa izany farafosan'ny fitaovam-pianarana izany dia misy ihany koa ireo sekoly no mampitombo isan'ny fitaovam-pianarana ao anatin'ny lisitry ny fitaovana ovidian'ireo ray aman-dreny izay hita fa tsy olan'ireo ankizy ampiasa azy akory. Samy manana ny fomba hiatrehan'io fiakaran'ny vidim-piainan'io avokoa ny ray aman-dreny rehetra. Niakatra be ny vidina fitaovam-pianarana tamin'ity taona ity a, raha mpitanana tamin'ny herintaona. Niakatra aloha ny fitaovam-pianarana tamin'ity nefa tsy afaka vidiana tsikelikely ilay izy tamin'ity taona ity satria fohy loatra ilay vacance un moyen izany no sady nanenjehana ny droit d'inscription sy ny fitaovana rehetrarehetra. Tena niakatra dia niakatra mihitsy ilay izy satria raha mihoatra amin'ireto zavatra vidiana kely reto izao a, ireto nefa 5 alina. Ankoatran'ny boky izany tsy ao anatin'izany. Ny fitaovana izany lasa lafo a. Fa tsy maintsy vidiana ilay izy satria ny ankizy tsy maintsy mianatra. Fitaovana aloha misy lafo dia misy mora e, arakarak'ilay mpivarotra. Fa anjaran'ny ray aman-dreny izany no mijery mampitapiria. Dia arakarak'izay dia ny amin'ny ekolina indray a, fitaovana tsy maintsy vidiana satria ny mpianatra tsy maintsy mianatra. Dia adidin'ny ray aman-dreny mampianatra ny zaza. Dia izay no tsy maintsy hividianana an'ilay fitaovana. Mety hanamaivana ny vesatra mahazo ny ray aman-dreny ny fanomezana kitso kolera miisa 2,07 sy 4,00 sy 4,00 tapitrisa avy any amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny mpianatra eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra. Eo ihany koa ny fanaovana ho maimaim-poana ny sarapisoratana anarana. Lafim-baovao hafa kosa indray, ireo mpijery sisa no andrasana amin'ny Driving Moon izay karakaran'ny Canal 7 video etsy amin'ny akordika. Efa vonona sy mipetrapetraka daholo amin'izao fotoana izao ny lamina rehetra izay andraisana ireo mpijery araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Mandritra ity fotoana ity moa dia isy ny fizarana ny jus caprice sy maimaim-poana ho an'ireo mpijery. Aritra 2 andro ny hetsika ka anio zoma 9 Aogositra dia ny horonan-tsary Le Chasseur et la Reine de Glace no hanomezana fahafaham-pon'ny mpijery. Rapitso sabotsy 7 Aogositra kosa dia ilay horonan-tsary Zootopia no arahin'ny mpijery. Mampiavaka an'ity sinema ity izany a, izy 2 andro amin'ity filma samihafa daholo no mandeha amin'ireo andro samihafa ireo. Ny vidim-pidirana amin'izy ity izany a, miankina amin'ny fiara 5 place izany a, 12,000 ariary, dia omena boisson caprice anankiray lehibe izy, dia ny tômôbila mihoatra ny 5 place a 17,000 ariary a, dia mena boisson ihany koa izy. Androany izany film Le Chasseur et la Reine de Glace, dia ny rapitso a Zootopia. Misy koa ny réservation izany amin'ity a, anisan'ny nampiavaka anazy tamin'ity eo aloha dia ny réservation ny fiara 5 place a 20,000 ariary, dia ny fiara plus de 5 place a 25,000 ariary. Manentana anareo izany ho avy ety amin'ny Driving Moon ety amin'ny Akordiga androany sy rahampitso. Samy amin'ny 8 alina daholo izy ireo, na ny androany na ny ampitso, dia manentana anareo tonga maro. Ny mpikarakara moa izany a Canal 7 video raha namiasa amin'ny boisson caprice, dia ny mpanohana ABC La Dépêche de Madagascar Trumine Trumon. Iampita amin'ny maresaka avy any ivelany isika. Farafahakely ny 7,700 no maty vokatry ny horohorontany tany Italia. Mbola mitohy mihofitrohitra ny tany hatramin'ny androany. Mavesatra ny vokatry ny horohorontany lehibe izay nitranga tamin'ny fiandohany ity herinandro ity. Tafakatra hatramin'ny 7,000 naratra ary 1,000 kosa ireo mbola tsy tapopoka hatreto. Fanampanazavana teo amin'ny sarin'i France 24.
Cette femme peine à croire ce qui est arrivé à son village. Arakaraka ny androsoan'ny fotoana no mampiana ny herijika mbola avelona azy ireo. Raha nambarany ireto mpamonjy voina ireto, olona maty avokoa no hitan'izy ireo atreto. Mety mbola azo atao ihany anefa ny ahitana olona velona, saingy arakaraka ny faharetan'ny fahitana azy no mahasarotra izany. Mitohy ny famatsiana sakafo amin'ny alalan'ny angilby, tsy maharaka ihany koa ny toerana andraisana ireo sisa velona. Ity zaridaina ity ohatra no natao toerana vonjimaiky ipetrahan'ireo ankizy sy ny fianakaviana teo an-tanàna. Mbola misy olona matory any anaty fiara hoy ity tompona andraikitra ity. Tsy azo terena izy ireo hipetraka amin'ny trano lay, nefa misy kosa ny ezaka izarana sakafo mafana, rano madio. Tampoka, miverina miovitrovitra indray ny tany ary misy ireo fotodrafitrasa efa simba no mirodana. Ho an'ity fianakaviana iray ity, tsy nisy naratra izy mianakavy saingy hita miariary fa tsy azo hipetrahana intsony ny trano fonenan'izy ireo. Araka ny fanazavana ity raim-pianakaviana ity, tanàna kely no misy azy ireo ary mifankafantatra avokoa ireo mpiaramonina rehetra. Nisy ihany koa ny fety tokony ho atao teto ary maro ireo olona avy lavitra no nody nanantona ny fianakaviany no sendra aniny horohorontany iny. Raha ny fanazavany teto, maro ny olona fantany sy ny namany no maty vokatry ny horohorontany iny. Tsy azo idiran'ny mpanao gazety ny toby andraisana ireo olona ny herin-doza. Maro no marefo sy ny marary noho ny fiatraikan'ny loza sy ny famozana avana akaiky amin'izy ireo. Misy ny dokotera sy ny manam-pahaizana momba ny saina mandray an-tanana ireo velonaina. Tapitrareo indray ny fampahalalam-baovao antsika androany sy misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.